Bijouterie Pansou vidy volamena. Bijouterie Pansou manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra anao ny Le JT. 10 taona ny raha-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny Le JT. Paperline, le choix de votre succès. Faites paix miaraka amin'ny Techno. Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Stylo Schneider manolotra ho anao ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabadika rehetra ny atokantrano any tonga soa indray atao anatin'ny Le JT ary dia anasananao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany atotranao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao amin'ity anio ity. Paperline, le choix de votre succès. Nanao fanambarana ny antoko politika sy ireo olom-boafidy ny vory tao amin'ny hôtel Panorama androany manoloana ny fiainam-pirenena ka iroso amin'ny famakiam-bantsilana n'ireo fanapahan-kevitra izay noraisy ny HCC ka niteraka savorivory sy korontana. Nampiantso ireo tompo-pasana eny Anjanahary Omaly teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra votoatin'ity fampiantsoana ny tokony andraisan'izy ireo ny adidy amin'ny fanatsarana ny tanàna sy jerena akaiky ireo tena tompony fasana. Mahakasika ny fivoarany tsimikaretina coronavirus eto Madagasikara, faritra anisan'ny ahitana tranga ambony amin'ny tsimikaretina ny ao amin'ny faritany Antsiranana sy eto Analamanga, nisy arak'izany ny fandraisana fepetra ho an'ny faritra Diana raha tonga tany an-toerana ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta Omaly. Fa sarotra tamin'ireo marenina ny niatrika ny ameana ara-pahasalamana teto amin'ny firenena noho izay toy batany izay. Ny ato avokoa ny ankamaroany fifandraisana satria tsy toy ny olona mandre afaka mihaino sy miteny izy ireo. Ary farany maro ireo ny safidy ny ala sasatra ao Mahajanga taorian'ny fisokafana Antananarivo tsikelikely amin'ireo faritra hafa. Anisan'ireo sationam-baovao arahanao atao anatin'ny Le JT ireo ary dia mbola anasananao hatrany anarak'izany hatramin'ny farany. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, foniny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Fa araka ny fanarahanao tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nanao fanambarana ny antoko politika sy ireo olom-boafidy ny vory tao amin'ny hôtel Panorama tamin'ity androany ity manoloana ny fiainam-pirenena. Iroso amin'ny famakiam-bantsilana ny ireo fanapahan-kevitra izay noraisy ny HCC ka niteraka savorivory sy korontana izy ireo. Manameloka ny fampiasana ny ameana ara-pahasalamana izay natao fitaovana ara-politika anampenam-bava sy anintsakitsahana ny demokrasia ihany koa izy ireo arahary ny antsiprian'izay eo amin'ny sariny Anjara Kotinorainy. Tapaka tamin'ny fivoriany antoko politika sy ireo olom-boafidy androany teny amin'ny Panorama fa iroso amin'ny famakiam-bantsilana n'ireo fanapahan-kevitra izay noraisy ny HCC niteraka savorivory sy korontana izy ireo. Tafiditra ao anatin'izay ny fifidianana loholona izay nankatoavy ny HCC anefa voalaza ho tsy manaja ny lalam-pandrenana no ireo mpifidy vaventy sy mbola feno. Anisany izoroany ireo olom-boafidy ihany koa ny fitakiana ny andravana ny CENI izay ambaran'izy ireo fa tsy mangarahara, tsy mahaleo tena amin'ny fikirakirana ny fivoka-pifidianana. Araka izany dia amoaka pahibe maso ny doublon iverin'izy ireo fa fototry ny adison'ny fifidianana ireto antoko sy olom-boafidy ireto. Ho famerenana ny tany-tandalana sy ny demokrasia ary ny fanjakana tsara tantana eto Madagasikara dia vonona izahay ny joro ary tsy hijanona intsony raha tsy tanteraka ny etaetan'ny malagasy mba ho tompontsony ny vahoaka sy ny firenena iray manontolo.
Nasiana izy ireo teny ihany koa ny fampiasana ny amiana ara-pahasalamana ho fitaovana politika anampenam-bava sy anitsakitsahana ny demokrasia. Mampiseho izany ny fanararaotana ireo haino aman-jery manerina ny nosy amoahana vaovao mendrika fampelezan-kevitra sy fitondrana fanazavana miala lavitra ny tsimikaretina coronavirus. Takin'izy ireo amin'izao fotoana izao araka izany anomezana fahafahana ny olom-pirenena anio hevitra. Manoloana ny olana ara-piarahamonina sy ny fahasahiranana lalipaka mianjady amin'ny firenena. Eo ihany koa ny fanararaotam-pahefana miopampana, ny fandikan-dalàna, ny fanditsakitsahana lalam-panorenana miverimberina izay ataon'ny mpitondra ankehitriny tamin'ny fahefana nampindran'ny vahoaka azy. Rehefa nahareny antso nataon'ny antoko politika sy ny vondron'ny parlementaire izay nivory ny alakamisy fa 17 septambra taona 2024 tao amin'ny hôtel Panorama Andrainarivo. Rehefa niaona sy nivory ihany koa androany zoma fa 15 septambra taona 2024 izay nahitany ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina munisipaly sy kominaly miankina sy tsy miankina amin'ny antoko dia manao izao fanambarana izao. Miombon-kevitra tanteraka tamin'ny fanambarana voalohany nataon'ny antoko politika sy vondrona parlementaire izahay. Faharoa, miantso ireo olom-boafidy rehetra lany tamin'ny antoko na ny tsy miankina anatevin-darana sy ara-dia aminay. Masina ny tanindrazana. Ny fanesy ny fanambarana nataon'ny antoko politika sy ireo olom-boafidy tatoato manoloana ny raharaham-pirenena. Tsy hijanona hatreo izy ireo fa hanohitra ny fitakiana. Fa ny lalàna no mamaritra ny tsy maintsy irosona amin'ny fividianana olona aorian'ny fahataperan'ny fehim-pitom-piasan'izy ireo, hoy ny ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana. 20 mahery amin'ny komina 5 sy 900 no tsy manana be ny tanàna sy tsy tokony hosakana ireo fahabagatoerana ireo raha araka ny faneho-kevitra izay nataon'ny ministra Rahoariny Antsipriany izay. Eny, izy io ane isika tsy tokony hifanakina be fahatany fotsiny na andrembirebisaim-bahoaka sanatria. Eny, misy 20 mahery eo ny mbola tsy manana be ny tanàna amin'izao fotoana izao zany no ny antony maro samihafa. Kanefa hoy aho 5,750 ny commune misy eto Madagasikara. Dia tsy roso ve zany isika? Tsy misy ambolehitra sanatria fa araka ny lalàna velona eto Madagasikara daholo no arahantsika amin'izany. Iza moa tsy nafantatra hoe vao nanomboka tamin'ny amin'ny taona 2024 ane dia efa fantatra fa isy ny izay fifidianana izay ololona indray amin'ity taona ity satria tapitra voalondohan'ny taona 2024 ny fehim-potoana iasan'ireo olona ireo. Dia mba tsy isiny, mba tena hoe anara-dalàntsika, tsy isy zany hoe vide institutionnel zany sanatria dia mirositsika amin'ny fandaniana izay mety olona indray. Mipetraka tsara daholo araka ny lalàna velona eto Madagasikara zany fomba irositsika amin'ny fifidianana izany fa tsy sanatria hoe misy zavatra tsy ara-dalàna idirantsika amin'izany. Fa nampiantso ireo tompasana eny Anjanahary omaly ny teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Votoatin'ny fampiantsoana ny tokony andraisan'izy ireo adidy amin'ny fanatsarana ny tanàna sy jerenakaiky ireo tompon'ny fasana. 17 sy 900 izy ireo no nanatrika ny fivoriana omaly ary fantatra fa tsy mbola ny atsasany akory ireo tonga ireo. Isan'ny adidy nambarany komina ho an'ireo tompasana ny fandoava-ketra enina ariary hatramin'ny 3 hetsy ariary. Iaina Rabarisoa sy Anjara Kotinorainy ary no mitatitra ny Antsipriany izay. Tompom-pasana eny Anjanahary miisa 17 sy 900 no tonga namaly ny antson'ny komina omaly. Fantatra nefa fa mbola tsy ny atsasany akory ireo tonga ireo. Manoloana izany indrindra dia isy ny fanadihadiana sy ny fansana ireo fasana eny an-toerana. Manomboka izao ihany koa dia ho atsaraina ny fandraisan'ireo tompom-pasana ny adidy amin'ny fanatsarana ny tanàna. Fanatsona izy ireo omaly teny amin'ny trampokin'olona isotry. Zavatra roa moa zany ny tanjona tamin'izay dia voalohany indrindra fampahafantarana ny tokony ho adidin zareo eny amin'ny fasana izay anjaran'ny zareo misy eny zany anankiray. Dia ny faharoa koa zany iny koa zany dia ahafantaran'ny commune
manao recensement zany ny commune hoe iza marina zany tena tokopasana eto amin'ny tanàn'Antananarivo. Zavatra roa nefa nihita tamin'izay rehefa nieritreretina ireo tokopasana zany dia hita kosa fa tsy voatery olona mipetraka eto Antananarivo fa mbola misy zany mba ahafahana mahafantatra anazy rehetrarehetra dia misy zany ataontsika hoe karazana paikady ho apetraka mba ho tonga daholo marina ireo olona tokopasana. Raha eo amin'ny lafin'ny olona tonga angambany tamin'ny leomaly zany dia azonay tenenao angambany teo amin'ny 217 teo zany satria nataonay zany izay miditra dia mamenay taratasy dia manoratra ny anarany dia miteny izy aty ny fasako aty ny numéro en concession tsy ampy ny atsasany kory angambany tonga tao satria izay zany le eritreretiny ahoana moa satria tsisy omena tsiny tsy voatery olona mipetraka eto Antananarivo daholo ny tompony eny amin'ny fasany eny dia anao fampilazana vaovao zany zay amin'ny endriny izay hitanay fa tokony hanaovana azy mba azahoana ny olona ireny na olona tsy mipetraka eto Madagasikara ary. Ao anatin'izay fanatsarana ny tanàna izay dia isy ny fandraisana andraikitra taon'ny commune eny anivon'ny fasana Anjanahary no ireo olona manorim-ponena na ao an-toerana. Entanina izy ireo ary toroina hevitra hiala ao anatin'ny toerana natokana andevenana. Ngamantsika sa raha malala fa raha ao anatin'ny ataontsika hoe voafaritsy ny ao anatin'le cimetière zany hoe ireo fasana zany dia tokony tsy hisy zany toeram-ponenana. Tsika nefa raha mahita fa misy zao toeram-ponenana sasatsasany izay hitanay dia tsy maintsy zany zay andrayan'ny fepetra momba n'izay zavatra izay hoe iresaka aminy dia hoe azavaina aminy zany fa toerana tsy fonenana ny ety amin'ny cimetière n'Anjanahary. Ny andraikitra resina amin'izay dia tsotra be ihany ho azavaina aminy zany izy ny lalàna misy hoe zao nge ny zava-misy ety fa dia tonenina aminy zany hoe zao ny tokony ho ataonareo ho azavaina amin'ny atsipriany ny atao hoe ny fananany commune tsinona ny dia hoe zao zany ny tokony ho ataonareo ao anatin'ny fifampidinihana daholo zany rehetrarehetra zany fa tsisy hoe tervement akory le izy. Isany ady tsy maintsy hoe fain'ireo tompasana ao Anjanahary ihany koa ny fandoavana hetra manomboka amin'ny 9 ariary hatramin'ny 3 hetsy ariary eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Anohizatsika ny vaovao ary ny mahakasika ny fivoarany tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Faritra anisany ahitana tranga ambony amin'ny Covid-19 ny ao Antsiranana sy eto Analamanga. Miisa fito ireo fantatra vavoan'ny Covid-19 raha any amin'ny faritry Diana tamin'ireo tranga vaovao miisa 30 tamin'ity androany ity, 10 kosa teto Analamanga. Nanatevina ny fepetra noraisina manoloan'izay ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta manoloana ny fiakaran'ny tany ireo mitondra ny tsy mikaretina any amin'ny faritry Diana raha nidina ifotony tany an-toeran'izy omaly. Raha jerena ny fivoarany antotanisa mahakasika ireo olona voan'ny Covid-19 nandritra ny volana Jolay lasa teo tao Antsiranana, faritry Diana, dia mitotaly 13 ireo olona namony ainy tao an-toerana. Olona 7 no maty isaky ny 2 andro ao amin'ny faritry Diana, antotanisa nivoaka avy amin'ny CCOFB. Ankoatra ireo namony ainy dia hita ihany koa fa miamiakatra sy kelikely ny isan'ireo olona fantatra vavoan'ny coronavirus ao Antsiranana, indrindra ao amin'ny faritry Diana. Tamin'ireo olona miisa 30 fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina tamin'ity androany ity, miisa 7 dia tao amin'ny faritry Diana. Nanamafy ny fepetra ho an'ny faritany Antsiranana. Ao amin'ny faritry Diana, ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta raha tonga tany an-toerana omaly. Nanolotra ambulance miisa 2 ny faritra izy. Ampitombona ihany koa izy ny toerana andraisana marary sy ny fanaovana fitiliana. Azo fandriana miisa 50 miaraka amin'ny kojakoja samihafa ny hôpitaly miaramila any an-toerana. Anampy amin'ny fitsaboana ireo marary. Fantatra ihany koa araka ny fanambaran'ny Prime Ministre fa azo tohana ara-tsosialy ny mponina Antsiranana. Ankoatra ny Antsiranana dia mbola mitohy ihany koa ny ady amin'ny Covid-19 ho an'ny faritra Analamanga. Tamin'ity androany ity, miisa 10 ny tranga vaovao tamin'ireo olona fantatra vavoa miisa 30, ny 7 hafa tao Aloatra Mangoro, tranga 4 tany Matsiatrambony, iray Atsimandrefana ary iray hafa tao Menabe. Miisa 420 ireo mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Miampira ihany koa ny olona izay namony ainy ary tafiakatra 720 ankehitriny. Ny isan'ireo sitrana somatsara kosa dia 430
ray no lavon'ny valanaretina covid-19 tao anatin'izay 4 ora faran'izay teto Madagasikara. Ny forme grave kosa dia ny ena anakefatra ary ny ena anankidimy koa nisan'ireo olona zany izay mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus tao anatin'ireo rehetra izay voatily. Mitotaly 5 sy 7 sy 9 ny fitiliana PCR efa vita raha toa ka misy 7 sy 307 ny jeune expert. Hatreto mahatratra 2 sy 9 sy 9 sy iray alina ireo olona fantatra fa efa voan'ny coronavirus teto Madagasikara. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray miantso ireo firenena rehetra mpikambana ao aminy anenjana ny fepetra rehetra isorohana ny fianaky ny covid-19 ny vondrona Europeanina. Iray andro taorian'ny fanapahan-kevitra izay noraisin'ny Frantsa isan'ireo ahitana tranga vaovao betsaka indrindra ao anatiny 14 ora. Mahery ny 5 tapitrisa ireo olona efa nifindray ity tsy mikaretina ity ho an'ny Eropa manokana. Tsy nanafina ny fanahiny amin'ny mety pirongatra izany hatrany any amin'ireo firenena maromaro any an-toerana ny sapan-draharaha manokana amin'ny sahana ny fanaraha-maso ny valanaretina eo anivon'ity rafitra lehibe ity. Mponina manodidina ny 5 alina sy 9 hetsy ao Madrid no voatery naverina nahiboka indray. I Espagne izay tafiditra ao anatin'ireo firenena itoeran'ny foiben'ny covid-19 ao Eropa. Mitarika fidinana andalambe ny fepetra ndraisin'ireo manam-pahefana madrilène ao anatin'izay fiverenana amin'ny fiboana izay. Miantso ireo mpikambana rehetra ao aminy anenjana ny fepetra sakana ho an'ny valanaretina covid-19 ny vondrona Europeanina omaly mba hanamafy izany ihany koa raha toa ilainy. Mampiayany taremarika misy amin'izao fotoana hoy ny sapan-draharahan'ny fanaraha-maso ny fiparitahan'ny valanaretina eo anivon'ity rafitra iraisana ao Eropa ity. Mahery ny 5 tapitrisa eo no efa vohatra amin'izao. Lohalarana amin'ireo tandidomondoza tanteraka ihany koa i Frantsa izay efa mihoatra ny 9 sy iray alina isan'andro ny tranga vaovao. Mila mampiasa ny herinrehetra ny firenena tsirairay avy manoloana ny fisindreo tranga amina toerana ahitana ny foiben'ny covid-19. Mampivarahontsana ny zava-miseho amin'ny firenena sasany izay mihoatra lavitry ny pika tamin'ny volana marsa lasa teo, hoy ny komisery eo anivon'ny vondrona Europeanina. Isan'ireo saika amerina ny fivezivezena ao aminy sy amin'ireo firenena Europeana hafa ihany koa i Belzika androany, saingy nahazo fampitandremana ka mbola nanidiny sistanina. Espagne, Roumanie, Bulgarie, Croatie, Hongrie, Malta na ihany koa ny République Tchèque no ahitana taham-pifindrana ambony indrindra sy fahasarotana eo amin'ny fitsaboana, indrindra fa ny isan'ireo marary voatery ahiditra hopitaly. Anio ny vaovao isika hiditra ao anatin'ny Actu. Paperline, le choix de votre succès. Falo sy 500 tapitrisa euro ny famatsiam-bola avy amin'ny vondrona Europeanina ao anatin'ny Fed andiany fa 12 ho an'ireo tetikasa nankatoavina nanomboka ny taona 2012 taona 2020. Ny 9 isanjato ny tahiry natokana hanohanana ireo tetikasa fampandrosoana eto Madagasikara ireo no efa nampiasaina raha araka ny fanazavana voaray. Borao izay napetraka anaramaso ny fandrindrana ireo tetikasa ireo sy ny fahombiazana amin'ny ezaka fanafonana ny fahantrana eto Madagasikara moa ny basy raha araka ny fanazavana izay entiny rindra tahiry sy anjara kotonorainy. Ao anatin'ny fanaraha-maso tanteraka ny fomba fandrindrana sy fampiasana ny fanampiana ara-bola avy amin'ny vondrona Europeanina ny BACE. Raha ny tombana nataon'ity birao ity dia mandeha araka ny tokony ho izy avokoa aloha ireo tetikasa nankatoavina na ahafahana nahazo ny fanampiana voafaritry ny Fed andiany fa 12 na ny tohana ara-bola ho an'ny fampandrosoana avy amin'ny Eropa. Ny tohana zany dia mazava ho azy fa ny BACE dia mena pouvoir mihitsy isolo tena ny ordre international anao ny fifampiresahana amin'ny ministère bénéficiaire tetikasa sy ny vondrona Europeanina amin'ny fambolavolanany tetikasa rehetrarehetra ka rehefa vita izay dia manolotra an'izay ho siniavin'ny ordre international ny document anankiray
na convention de financement na projet io a na paiement io a na inona zany lié amin'ny fampiasana ny vola avy any mivondrona européenne. Nahatratra 8,5 ny fanampiana ho an'i Madagasikara nanomboka ny taona 2024 hatramin'ny taona 2025. Eny amin'ny 700 ny fanampiana ara-bolo no efa nisy trandro tetika asa isan-karazany voafaritra. Dia ny resaka gouvernance dia eo koa ny fanatsarana ny gestion finance publique zany ao anatin'izay. Ao anatin'izay zany misy zavatra beta be ao anatin'izay. Dia zay ny ataontsika hoe secteur voalohany. Raha ny teti-bola voalohany dia 145 millions d'euros ny vola tao anatin'izy io. Ka ny publicitaire ny tena ngeza be ao anatin'io. Satria ny publicitaire dia mitetina hatrany amin'ny 130 millions d'euros zany ny publicitaire tao anatin'io. Faharoa zany dia ny infrastructure. Infrastructure zany le terme infrastructure zany dia ao anatin'izay misy sous-secteur anankitelo ny lalana, ny énergie dia ny rano. Zany ny développement rural, ny infrastructure 230 millions zany ny vola tao anatiny ary ny développement rural zany dia 132 millions d'euros. Ny ampahany fahatelo amin'ity fanampona ara-bola ity dia mahatratra 220 tapitrisa euro. Efa andalina ihany koa ny dingana rehetra ahafahana mampiasa izany. Ankoatra ny fanaraha-maso ny paikady-pireneny adina amin'ny fahantrana dia misahana ny fanarana ny fametrahana fandarana sy iraisam-paritra ihany koa miaraka amin'ireo rafitra hafa hitambarana ny BACE tahaka ny amin'ny tsena iraisana amin'ny alalan'ny COMESA, eo ihany koa ny SADEC na ihany koa ny COI. Fa maro ireo faritra iva eto Antananarivo renivohitra ilaina araka izany ny fanombohana sady ny fanadiovana ireo faritra rehetra izay ahitana hitehirizan-drano, hitehira-doza mandritra ny fiatrehana ny taom-pahavaratra, mangataka tosika avy any BNGRC sy ny fitondram-panjakana araka izany commune Antananarivo renivohitra amin'ny fanatanterahana izay indrindra ny fanadiovana ny tatatra eto Antananarivo. Iaina Rabarso sy Rivonitrina Tekaleo. Efa nanomboka ny fanadihadiana rehetra ireo toerana sy faritra atahorana mety hisian'ny loza mandritry ny taom-pahavaratra ny eo anivon'ny commune. Nijery fotony ireo antony tena mahatonga izany ihany koa izy ireo ary fantatra fa ny tatatra tsentsina no tena anisan'ny mahatonga traboana betsaka indrindra eto Antananarivo isaky ny fahavaratra noho ny fahamaroany ny faritra iva. Efa nanao étude izahay, étude de vulnérabilité sy ny point noir eto Antananarivo ary havokatsy hoe ilay zavatra zay hoe aiza marina mahatonga ny tsentsina, aiza marina ny tsy misy ny évacuation, inona no tokony atao curage. Izay moa nantsoina hoe prévention. Manao prévention tsika, avy eo tsika manao réduction du risque. Farafarasiny raha mba fa madio ny canal, fa manao curage tsika, atao curage ny andriatany igny. Dia izy ireny misy responsable, ao ny apipa, ao ny samivasy ny sisa. Dia miara-mirona tsika. Ny vahoaka manaja ny fahadiovana, dia ny tokony andraikitra manaja an'izay mission tokony hataon'izay, manadio, manao an'izay curage zay sy ny sisa. Mba tsy ho betsaka ny antsoina hoe sinistrena ny traboina amin'ity taom-pahavaratra ity. Ny fanadiovana ireo tatatra tsentsina araka izany no natao lohalaharana amin'izao fotoan'izao. Tsy mbola mahasana ny fitsinjovana tokony atao rehetra nefa ny eo am-pelantanan'ny commune Andrenivohitra Antananarivo amin'ny fanatanterahana izany ka mangataka tosika avy amin'ny BNGRC sy ny fitondram-panjakana izy ireo. Efa nanomboka tsika ary izay ny tenenana hoe raha ny budget communal dia tsy hahavitan'izany zavatra tenenana zany fa mila tosika avy amin'ny fitondrana foibe. Indrindrandrindra ny BNGRC zay tompon-draharaha. Ny BNGRC mantsy no gestionnaire des risques catastrophes eto Madagasikara ary misahana ny rehetra fa mangataka koa itsika hoe mba iangarana ny eto Antananarivo satria eto ny kapitaly, eto ny tena victime amin'ny resaka inondation, amin'ny resaka tondradrano satria misy ny faritra iva tena betsaka ny faritra iva eto amin'ity taniny Antananarivo ity ka tokony hatomboka malakilaky ary tokony hotohizana ny asa mafy efa ataon'ny commune amin'izao fotoana zao amin'ilay fanadiovana sy ny sisa amin'ilay fametrahana le discipline. Da eo aza ny ezaka ataon'ny commune ilaina hatrany fiarahan'ny olom-pirenena rehetra mientana dian'izao hisoroana izay voka-dratsy mety ateraky ny taom-pahavaratra efa mananontanyna izay. Anisan'izany ny fanajana ny fahadiovana tsy anarirena fako endrehitreny indrindra any anaty tatatra.
Fa hoeny amin'ny commune Ambohimangakely kosa isika maro ireo mpivarotra eo mahazo no tsy mankasitraka ny fandamina vaovao ny commune Ambohimangakely tahotry ny fanalana azy ireo. Nisy ny fandaminana ireo fiarakaretsaka sy ny taxi be izay ataon'ny commune nampikorotana ireo mpivarotra no isorina ireo. Ny fanampana zavanary no entin'ny Fenoanja Ariana sy Rivinirina Tekaleo. Midina tety fotony nanala ireo mpivarotra amoron-dalana manamorona ny tambolava ety Mahazo Soamanandrary ny Vaomaraina ny avy amin'ny commune Ambohimangakely niaraka tamin'ireo mpitandro ny filaminana. Toerana namelana ireo mpivarotra hivarotra no ny ame anara-pahasalamana ity toerana ity. Maro amin'izy ireo no tsy mankasitraka velively ny famivana vaovao misy eo amin'ny commune. Tsy milamina mihitsy aloha raha ohatran'izao zay nangataka ho amin'ny toerana malalaka zay. Mbo tsy andalana eny sisin-dalana zay ngeva ny toerana nalalaka tariny nakipakipa ny androany. Nalana tamin'ilay toerana nivarotana itaty zany zay dia hoe mbola tsy azonareo hivarotana eto dia tsy tokony mba hoe hanome toerana azona hivarotana izy zany raha azo atao satria izay avy any Anjevany mamatsy aty Antananarivo. Taloha zay tary ambany tary nefa lasa mivadika aty ambony aty. Nefa aty ambony aty zany nalikiliary efa zatra ny liana ambany any lasa miakatra aty dia lasa mizara lila dia nahita raha tokony ho lany raha manjary tsy lany. Manaiky fa satria misy le pandaminana ka sady hoe anao tsena dia tiona mihitsy zay mba manana tsena zany. Tsena mba tsara ohatran'ny tsena rehetra mba tsara zany tsy teritery fa raha zao aloha dia tsy mbola mahafapolo izao. Lasa fiantsonan'ny taxi be ny toerana taloha ny varotan'izy ireo. Ny fiantsonan'ny taxi be taloha kosa no lasa fiantsonan'ny fiarakaretsaka amin'izao fotoana. Dia mety le fandamina no miala le totohana amin'ilay embouteillage mandamina le fifamoivoizana zany le izy. Fa inona ny olana tamin'ilay plasy taloha? Ohatran'ny teritery aloha le lalana tetry ny sisiny tetry aloha le taloha. Fanatsarana ny tanàna hoy ny avy amin'ny commune no atao. Efa tamin'ny 1 septambra no nizara-tika farany ho an'ireo mpivarotra nomena alalana manokana hivarotra teo amin'ny sisiny arabe izy ireo. Carte passé zay lamina le mpivarotra no nafiana tao anatiny. Ny ankoatr'izay dia olona tao anatin'ny confinement fotsiny hoe handeha hivarotra aloha teo amoron-dalana dia navely izy hoe eo aloha satria ao anatin'ny fahasahiranana antsika izao. Ary ananana ny listan'le mpivarotra. Tao anatin'ireny nefa navoaka le arrêté mialina mivarotra amoron-dalana. Après un confinement mbola nanao ihany zay à partir de septembre ohatray efa tsy nakatika etsony satria hoe mialina reo fa andamina tanàna amin'izay tsika dia asiana ary amin'ny bus ny baka ordure ho apetraka amin'izay soloina dia fantatry izy rehetrarehetra mihitsy tamin'izay fa hoe tokony miala amin'izay izy. Ny commune Antananarivo renivohitra sy ny commune Ambohimangakely no miara mitantana ny Mahazo no misy toerana ivoahana sy idirana eto Antananarivo amin'ny lalam-pirenena faharoa. Toerana ahitana fitoanan'ny fiarabe indrindra ihany koa ny ety amin'ny faritry Mahazo sy ny manodidina. Fa sarotra tamin'ireo marenina ny niatrika ny ame anara-pahasalamana teto amin'ny firenena noho izay toe-batan'izay sahiran'izy ireo amin'ny fandraisana ny fihetsika sakana rehetra. Ny ato avokoa mantsy ny ankamaroan'ny fifandraisana satria tsy toy ny olona mandre afaka mihaino sy miteny izy ireo. Raha ny fantatra aloha dia miisa roa etsy eo ny isan'ireo olona manana izay fahasembanana ara-pandrenesana izay eto Madagasikara no tanterahana tamin'ity herinandro ity ny andro maneran-tany ho azy ireo entsika ato anatin'ity fanadihadiana etiny Ainarabary Sosianja Rakotonorainy ity. Marobe ny olana nosedran'ireo marenina nandritry ny ameana teto amin'ny firenena indrindra teo amin'ny fifandraisana. Teo anivo ny akan'ny marenina manokana tapaka sy ny ato avokoa ny ankamaroan'ny andraikitra sy ny asa ilaina fifandraisana rehetra noho izay fahasembanana ara-pandrenesana misy eo amin'izy ireo izay. Teo amin'ny lafiny fifandraisana amin'ny mpianatra no tena nahitana olana. Miisa roa etsy eo no isan'ny marenina manerana ny Madagasikara. Ny 9 amin'izy ireo dia mpianatra avokoa ka manodidina ny 70 eo no ato amin'ny Akama. Ny mandre dia atao hoe mahazo fahalalana amin'ny alalan'ny feo, izany hoe mampiasa sofina. Na any an-trano aza dia mihaino radio, mijery télé dia mahita. Afaka mianatra. Fa ny marenina mbola latsaka ambanin'izay. Tsy fahafahana mihaona mivantana satria ny teny tanana dia teny hita maso ary mila hita mihitsy nefa tsy tsisy an'izay dia any tena hitako hoe olana ho an'ny sekoly. Moa ny fampiasana arotava koa
dia tena olana ho an'ny fampianarana satria ao anatiny teknika ny fampiasana ny langue io ny fijerena fihetsika ny molotra nefa ny molotra dia saronana ao anaty arotava dia zany aby zany isany hoe nanahirana ny akama tamin'ity ame anara-pahasalamana ity. Nateo aza ny fahasarotana ny ainan'ireto marenina teo anivon'ny akama ireto nahavita niatrika ny fanadinam-panjakana somatsara ihany ireo mpianatra kilasy fahadimy sy ny kilasy fahasivy. Miisa 5 kosa ireo ankizy mbola hiatrika ny baccalauréat amin'ny 7 oktobra. Ye, misy ny ankizy niatrika fanadinana efa nivaly moa ny CEPE teto dia nisy ankizy nanala dia nisy afaka ny BEPC koa torak'izay zay vao vita teo dia nisy nanala ny baka zao ankizy 5 no miandry mpiadana miandry fanadinana amin'ny 7 oktobra. Isan'ny adin'ireo federasion'ny marenina maneran-tany ny fangatahana tamin'ny firenena mikambana ny mba hisiany andro maneran-tany ankalazaina ho an'ny marenina. Ka ny herinandro farany amin'ny volana septambra no voatokana ankalazana izany. Ny 15 septambra androany kosa no nosafidin'ny ankan'ny marenina eto Madagasikara ka no tanteraina teto amin'ny akamany teto Antananarivo. Fa any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana no tena tovavy mitondra voaka tsy nirina noho ny tsy fahalalana ny vokatra teraky ny firaisana Ranovo. Raha ny ame anara-pahasalamana lalova ny firenena sy ny vokatra tsy ateraky izany no jerena dia sarotra ny amehezana ny fiterana aorian'ny ny fihiboana. Tokony ho vahaolana irosoana izany ny fandrindram-piterana araka ity vaovao tateriny Fenoaja Arianna sy Rivinirina Tekaleo ity. Eo amin'ny 10 taona ny amin'ny ankapobeny no mitondra voaka ny tovavy malagasy tsy mahafantatra ny vokatra ateraky ny firaisana Ranovo na ihany koa tsy mahalala ireo fomba fiarovana atolotra ireo tobim-pahasalamana. Any amin'ny firenena andalam-pandrosoana 70,000 tanora efa miditra amin'ny firaisana Ranovo amin'ny tanora 30 tapitrisa no tsy mampiasa fiarovana. Ny voka-drasiny aloha zany dia ho betsaka ny voka tsy irina zay zany ny anankiray. Rehefa hoe voka tsy irina zay moa zany dia hoe tsy niomana fianakaviana andray an'le zaza dia atao hoe fasairanana fanampiny indray zany ho an'le fianakaviana ny fahatongavan'le zaza io. 20,000 ny vehivavy mateo am-piterana dia tovavy latsaka ny 20 taona avokoa araka ny tatitra avy amin'ny fiarahamonim-pirenena Comares. Mampirongatra ny voka tsy nirina ny fihiboana natahoran'ireo vehivavy ny nanantona tobim-pahasalamana. Nisy anefa niezaka fanatonana ireo tokantrano fa tsy dia nanampy tamin'ny fanatsaran'ny fandrindram-piterahana anefa izany. Raha ny fanafody manokana tsy tena ny fanafody teneniko zany eto ilay ohatrany hoe coton xylocaïne na ohatra zany fa tena ilay produit contraceptif mihitsiny no nananana olana teo amin'ny produit anankiray raha hatramin'izay zany eo amin'ny 4 alina eo ny vehivavy mandray an'izay produit zay isam-bolana juillet août zany zay tsy nana safezana izy 4 alina ny vehivavy tsy afaka nisitraka an'izay méthode tiano alaina zay. Raha ampitsy no andro natokan'izao tontolo izao ankalazana ny fandrindram-piterahana. Lohahevitra navohitra tamin'ity taona ity ny famoronana tontolo anirina ny voka tsirairay. Any faravangarana no ataon'ny fankalazana ao Madagasikara. Ny faritra Atsimo Atsinanana izay voasokajy ho toerana mbola ahitana be indrindra ireo zaza tsy ampy taona mitondra voka tsy nirina ary ihany koa mbola tsy malala ireo fomba fanabeazanaizana ny ankamaroan'ny vehivavy any an-toerana. Fatahotriny fisokafana Antananarivo tsikelikely amin'ireo faritra hafa dia maro ary ireo nisafidy ny hiala sasatra any amin'ny faritry Mahajanga noho i Mahajanga izay toerana anisany mafana. Manaja ny fepetratra ny kosa nefa ireo mpiala sasatra tonga ny toerana ary dia hoarantsika manaraka izao. Toerana anisany nosafidiny maro hialana sasatra i Mahajanga. Tsy vitsy ireo nandeha teny amin'ny torapasika sy ireo toerana mampiavaka ity faritra ity toy ny village touristique. Mpiala sasatra avy any amin'ny faritra Antananarivo sy ireo toerana akaiky ireto hitantsika ireto fianakaviana no ankabeazan'izy ireo. Antony safidina ny Mahajanga no izy toerana mafana. Vany Antananarivo zay dia
Rehefa taty foana moa mazara dia aty foana izay no mandeha rehefa vakansy ohatr'izao zany. Tsy maintsy manomana kely moa vao tonga atika. Dia efa nomanina hatry ny ela dia efa nieritreritra anaiky tsy handeha taty zany tamin'ilay aretiny ity fa konazy moa tafavoaka ihany dia naka aty izay. Ny antony safidianay Mazanga indray aty zany ohatrany hoe efa mba milamindamina ity resaka aretiny ity dia izay no safidianay Mazanga. Ankoatr'izay ny hafanana sady efa misy zavatra ataonay aty no mahafinaritra anay ilay tanàna calme nefa ny misy sodrivotra ety ambany palmier ety mahafinaritra, ety amboro ety mahafinaritra be mihitsy dia izay mitondra ny ankizy koa fa nefa leon'ny confinement dia mba afaka mivoaka kely dia mipetraka hatrany ny fanajana ny fepetra eny amin'ireo toerana isan-karazany, fanasan-tanana isaky ny miditra toerana maro olona, fa eo ihany koa ny fanaovana arovava. Entanina hatrany ireo mpiala sasatra ny Mahajanga naja ny elanelana iray metatra sy ny fanajana ny couvre-feu any an-toerana manomboka amin'ny 12 ora alina ka hatramin'ny 4 ora maraina. Raha pitsy vao misokatra ny zotra makany amin'ny faritra Tsinanana, efa misy ny lamy mara-pahasalamana tao amin'ny seranam-piaramanidina na tao amin'ny tobim-piantsonana. Saingy mbola hatsaraina miandalana ny fananganana ny centre d'isolement ao amin'ny seranana raha araka ny fanambarany ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta omaly raha tonga tany amin'ny faritra Idiana izy. Eo amin'ny sehatry ny mozika kosa indray dia mahasarika tanora maro ny tontolon'ny kolontsaina mainty, rap malagasy sy ny hip hop izany. Mifanome fotoana ary eny amin'ny zakaly ireo mpikazo sy ny rap efa zokiny sy ny zandriny ho an'ny rapitso. Ampiavaka ny hetsika ny fidirana mivantana ireo vahiny avy any ivelany, mandray anjara amin'ny hetsika ary marihana fa dia fampisehoana maimaim-poana io tanterahana io. Arahoary ny vaovao mahakasika izay. Kolontsaina mindless, relais Israel. Ifandimby hiakatra an-tsehatra ao amin'ny Zaly Galerie ampasan'ny maly ireo mpikalo ny rap malagasy ankehitriny sy ireo efa zokiny. Tebok'ombolana no loha hevitra amin'ity andiany amin'ny zaza rapitaiza ity. Ny artista ho avy eo moa dia ny ankamaroany artista ao anatin'ny label kolontsaina mainty. Zany ohatra hoe ny Carnage, ny Casse Legend, Eclipse, Iremar, Mamen Kaïd, Isaraya, izy koa tsy voatanisa Septika, Crimo. Dia ny ankoatran'izay ny artista avy any ivelany dia anisan'izany ny MC américaine hoe Prolific One, dia misy any Ilon Swear, dia misy any Apex Zero américaine tolo reo. Dia sinon misy ny prestation any Loboel, io ny champion du monde ny end of the week tamin'ny heritaona zany frantsay izy io dia miaraka amin'ny DJ Keri. Manana ny mampiavaka azy ny hetsika amin'ity taona ity, omena fahafampo ireo izay tsy afaka manatrika ny fampisehoana any an-toerana. Ny zavatra tena hoe ny vaovao kely fotsiny zany ny retransmission direct ny io live io amin'ny page Facebook ny zaza rapitaiza sy amin'ny page ny amin'ny compte Twitch hoe Boot Radio mandeha direct ao zay dia mandeha direct ao amin'ny compte YouTube ny kolontsaina mainty sy amin'ny réseau end of the week page rehetrarehetra eraky zao tontolo izao. Ity no fankalazana ny andiany fahaefatra amin'ny hetsika zaza rapitaiza teboka iombonana, tsy afaka natao roandro toy ny mahazatra noho ny ameana ara-pahasalamana. Efa voafandrika avokoa ireo toerana roanjato ahazon'ny mpankafy manatrika izany, izay tsy misy vidim-pidirana. Rakoto maditra no toazo kely ambo mangarova rakaso masika ny ambo maiky fatsimbo lanovo sody amitsapake hoe laka ity randozo represente rapikasy tsy mifangaro rapikasy. Fa tsara ny mampafantatra antsika fa misokatra ho an'ny rehetra manomboka amin'ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy ny magazay Chandarana Annexe eny Analakely. Toeram-pivarotana ahitana kojakoja ilaina ao an-tokantrano. Ankoatra ireo marika fadadaza amin'ireo entana amidiny dia mikarakara tolotra manokana matetika ihany koa ny Chandarana ho an'ireo izay mpanaraka azy ireo ao amin'ny tambazotra Facebook. Tonga soa eto amin'ny magasin Chandarana Annexe Analakely
Ny ahitana anay dia eto Analakely akaikin'ny terminus ny bus 134. Izahay dia représentant ny marque Luminar sy Wilmax. Ny Luminar ka ohatra ahitantsika ny service 16 à 46 pièces. Ny verre, ny carafe, ny bol. Ny Wilmax indray dia misy maro karazany, ahitantsika ny verre à pied, ny assiette, ny tasy. Ahafahantsika manaraka ireo promotion matetika izay karakarainay ary dia manasantsika hitsidika ny page Facebook Ma Cuisine na eto amin'ny magasin Analakely. Tonga avy maro ary fa vonona andray anao izahay ny alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 4 ora hariva tsy tapaka ary ny asabotsy kosa amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 2 ora tolakandro. Satria moa dia ny amezana fahafapo hatrany mpanjifa zany no tanjona dia manasa anareo zahay anaraka ny page Facebook ny magasin Ma Cuisine ny anarany fa ao no ahitantsika ny tolotra rehetrarehetra amin'ny antsipiriany ary indrindra ny fialambidy izay ataon'ny magasin matetika ary alefany ao amin'ny page official io zany Ma Cuisine. Dia miandra anareo zany zay aty amin'ny magasin averina farany fa ety Analakely ambonimbony kely ny farany bus 134 eo no misy anay dia miandra anareo zay fa vonany amin'ny fahafapo anareo. Amaranantsika vaovao ary dia indro atolotra anao indray ny vinavina mety toetra ny andro ho an'ny Rapitso. Mpianatra tsy aisaina no mahazava vaovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Omenantsika indray ary ny vinavina ho mety toetry ny andro ho an'ny Rapitso any amin'ny faritra Diana sy Zava ahafana ny andro tafiakatra hatrany amin'ny 1.3 degré Celsius ny maripana farany ambony ao amin'ny faritra Diana. Ao amin'ny faritry Boengy, Melaky, Sofia sy Betsiboka ahafana ihany koa ny andro tafiakatra hatrany amin'ny 5.3 degré Celsius ny maripana farany ambony hitantsika izany any amin'ny faritry Melaky sy Betsiboka. Any amin'ny faritry Alotra Mangoro Analanjorofo Atsinanana ahafana ny andro tafiakatra hatrany amin'ny 8.2 degré Celsius ny maripana farany ambony, 7.0 degré Celsius kosa ny maripana farany ambany any amin'ny faritry Antsinanana. Menantsika indray ary ny vinavina mety toetry ny andro any amin'ny faritry Bongolava, Itasy, Analamanga ary Vakinakaratra. Ho an'ny faritra Analamanga kosa dia tafidina hatrany amin'ny 1.2 degré Celsius ny maripana farany ambany, 4.2 degré Celsius kosa ny maripana farany ambony. Tsy mifanalavitra amin'izay ny ao amin'ny faritry Vakinakaratra, 3.0 degré Celsius ny maripana farany ambany, 4.2 degré Celsius kosa ny maripana farany ambony. Amaranantsika ny mety toetry ny andro ny ao amin'ny faritry Menabe, Atsimandrefana, Androy ary Anosy, 7.0 degré Celsius ny maripana farany ambany any Menabe, 8.0 degré Celsius kosa ny ao amin'ny faritra Androy ny maripana farany ambany, 3 degré Celsius ny maripana farany ambony any amin'ny faritry Menabe. Dia iny ankoary no entiko mamarana ny Le JT amin'izao hariva izao ankasitrany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao indray ny tena ko an'ny Rapitso veloma toko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao.
bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, zaza ho an'ny rehetra. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, Nulcianoni, le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Dimy amby roapolo taona ny ara-dalana sy nikojakojana zanany moteranao Shamsolobe Oririka, ilay fanta-daza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeanina. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny Le JT. Fety be miaraka amin'ny Techno manolotra anao ny Le JT. Techno, expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.